Lezas no tanterahana voatsela izay fa androtsaka kandida hovidina ho filoham-pirenena ity vondrona ity ka laniny be somary tamin'izany fa ivonina tsy Jean Eugène izay filoha nasionalin'ny vondrona no atolotra. Karaha nanindry aho ny février Lezas Assemblée générale dia nisafidy aho ka nanolotra hitondra ny faneva hitondra ny fanion ny Lezas hilasaka président ny candidat président de la République dia tsy miambo didy aho mon général. Navotra n'ity candidat ho filoham-pirenena ity teto fa manan-karena ny malagasy saingy lesoka hatramin'izay hoy izy nisy fananan'ireo mpitondra ny fandimby teo aloha fa avononana ara-politika anala izany fa nasiana ity vondrona politika ity resaka ihany koa ny fivoriana izay tanterahiny FFKM eny amin'ny CCI Vato ka nanamafisany izy ireo fa ny fividanana ihany no an'ny vahaolana tokana ivoana amin'izao krizy izao.